Dia mbava ny fahasalamana mampitombony fahantrana ny fitsaboana tsy ara-dalàna ireo aretina sasantsasany izay antsoina ihany koa hoe aretina tropikaly. Anisan' izany ohatra ny bilharziozy, ny ongobe, ny haromontana, ny pesta ihany koa. Efa misy moa ny tetikady entina isorohana azy ireny. Ho fanohanana ara-bola ny fizarana fanafody maimaimpoana entina isorohana azy ireny ihany koa dia manampy ny OMS, ny banky iraisam-pirenena, amin'ity taona ity. Lova Ramanantsoa mitondra akon'izay. Maro ireo aretina mpahazo ireo mponina manitra raha ny eto Madagasikara manokana dia mampitarazoka ny hifahatrana ny tsy fitsaboana ara-dalàna ny aretina sasany, ary anisan'izany ireo izay antsoina hoe aretina tropikaly ny tsinotsiniavina. Tsy tafiditra ao anatin'ny laharam-pamehany tetikasa ara-pahasalamana atolotry ny governemanta izy ireo, ary tsy mahazo fanampiana avy amin'ireo mpiara-piombonantoka. Teny tsotra ny atao hoe maladie tropikaly neglizea. Ny antony moa hoe neglizea moa zany hoe zany hoe tsy nirarahinana ny tsinotsiniavina dia tsy dia ao anatin'ny atao hoe laharam-pahamehana, tsy ao anatin'ny laharam-pahamehan'ny na ny fanjakana na ireo mpamantsy vola izany karazana aretina izany a, dia zay no tonga an'izy hoe maladie tropicale neglige. Nefa ny ady amin'ireo karazana aretina reo a dia efa azo lazaina hoe mitondra besaka tokoa amin'ny ady amin'ny fahantrana. Azo zaraina sokajo roa ny aretina tropikaly tsinotsiniavina, ao ireo aretina afaka tsaboana amin'ny alalan'ny fizarana fanafody. Anisan'izany ny ongobe na ny filariozy, lymphatique, ny hizeo elementiazy ary ny hibilariozy. Ny fizarana fanafody ho an'ireto roa farany dia ho an'ny ankizy enina ka hatramin'ny 4 taona. Misy ny fiaraha-miasa ministeran'ny fahasalamana sy ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena ary ny ONN. Ny OMS no miantoka ny fanafody rehetra zaraina amin'izany. Amin'ity taona ity, ny Banky Mondiala dia mandray anjara amin'ny hifanohanana ara-bola ireo asa fanatanterahana ny fizarana fanafody vaobe. Misy ihany koa ireo aretina tsinotsiniavina izay hitsaboana manokana ireo marary izay voany dia haromontana, ny abokana ary ny pesta. Ny ady amin'ny haromontana sy ny pesta dia nahazoana fanampiana ara-vola avy amin'ny BAD.